La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Cahier Triomphe Manulchanao Ni Vavao. Folo Aogositra, andro ankalazan'ny fiangonana katolika ny niakaran'ny Masiny Maria vatana sy fanatany an-danitra. Nangina tsy toy ny mahazatra nefa izany, tsy dia hita taratra izany andro fety izany androany. Herintaona sy 3 volana mialohan'ny tokony hanaovana fifidianana filoham-pirenena. Mbola manjavozavo ny tety andro anatontosana izany. Andraikitry ny governemanta tanteraka ny fampahafantarana izany raha ny lalàna hoy ny teo anivon'ny CENI. Fianakaviana manodidina ny zato tafo no voatery hiala amin'ny tany any Antsirabe noho ny fanomezana ny tany izy ireo ho an'ny mpandra ratsy miankina. Tsy nisy ny fifampiresahana mialohan'izany. Anisan'ny tanora malagasy mamiratra eo amin'ny taranja taekwondo eo amin'ny sehatra Europeana, Irandria Nisatiavo, tompon-dakan'i Eropa amin'ny taekwondo sy efa 20 izy ny tompon-dakan'i Frantsa. Nanampy ireo mpikatroka zandriny eto an-tanindrazana izy amin'izao fandalovany eto an-toerana izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, vonona hitifitra misil any Ile de Guam any Korea Avaratra, saingy mbola miandry sy mandinika ny fihetsika Etazonia raha ny nambaran'ny filoha Kim Jong-un. Nanome baiko izy fa tokony ho vonona hatrany ireo miaramila. Ary avy hatrany ary ny andindininy mahakasika izay. Finaritra tompo-kilasy tompo-vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam vaonkolo TV hatramin'ny farany. Enombotsika ny vaovao amin'ity alina ity 12 Aogositra andro ankalazan'ny fiangonana katolika ny niakaran'ny Masiny Maria vatana sy fanatany an-danitra. Ny voromaro Europeana katolika tamin'ity androany ity nandalovan'ny mpanao gazety androany ny fiangonana tetsy 67 hektara. Michela Ranarintsaona. Andro ny 12 Aogositra na ny Assomption Europeana Kristianina Katolika sy ny mpino orthodoxa no mankalaza izany maneran-tany. Fiangonana katolika iray tetsy amin'ny 67 hektara nanaovanay ny fanadihadiana androany. Fidirana indroa nisy ary raha ny fanazavana ny Renin'i Jesoa Masina Maria no asandratra amin'ity andro anio ity. Ny Assomption ho an'ny mpino katolika dia fankalazana ny nampakarana any Masina Maria any an-danitra. Dia fiobina azy zany any Masina Maria izay nampiakarana any an-danitra io. Ho an'ny mpino katolika fety lehibe ny Assomption zany nampiakarana Masina Maria an-danitra satria mba misy hoe olombelona namantsika mitovy amintsika ampiakarina any an-danitra sady izy renin'Andriamanitra, renin'i Jesoa, renintsika olombelona no hoe ampiakarina any an-danitra. Dia anokanana andro anankiray isan-taona mba hafankalazana an'izay dia ao zava-dehibe ao am-pon'ny mpino katolika mihitsy zany hoe ampiakarana Masina Maria any an-danitra zany. Raha ny fanazavan'ny mpirehetra hatrany tsy mivavaka amin'ny Masina Maria ny mpino katolika raha toa ka mankalaza ny andro androany. Manana ny toerany manokana kosa nefa i Masina Maria ho an'ireo mpino katolika ireo. I Masina Maria ho an'ny mpino katolika dia izy aloha tonga dia tsorina eto am-piandohana hoe tsy Andriamanitra akory Masina Maria fa olombelona mitovy amintsika. Kanefa kosa olombelona voafidy manokana ho reniny teraka ny zanak'Andriamanitra, reniny teraka ny Jesoa. I Masina Maria ihany koa dia vehivavy tsotra, nadio, tsara fitondrantena ary nambara aza moa misaotra masina hoe virginy, tsy amin'ny vatana ihany fa indrindra amin'ny toe-panahy, dia olona be finoana ka ajay ny fiangonana izy. Saika niompana tamin'ny fahatsora-po sy ny modely nentin'ny Maria teo amin'ireo mpino kristianina ny toriteny ho an'ny fiangonana katolika androany. Nisokatra avokoa araka izany ireo fiangonana katolika maneran-tany.
eo amin'izay andro ny Assomption izay hatrany dia mbola vitsy amin'ny ankapobeny ireo olo-pirenena tsotra no tena mahafantatra ny dikan'izany. Amin'ny ankapobeny ireo mpino katolika ny tena mankalaza ity andro ity. Mioramanitra. Samy manana ny fandraisany dikan'ny Assomption ireo olo-pirenena nanaovana fanadihadiana mikasika izany. Assomption izay ankalazaina isaky ny 15 ny volana aogositra tahaka izao. Afangaron'ny olona amin'ny Assomption matetika ny Assomption toy izao ary ny valitenin'ireo olona vitsivitsy nanaovana fanadihadiana momba ny fahafantaran'izy ireo ny atao hoe Assomption. Fiakaran'i Jesoa Kristy any an-danitra. Raha ohatra zany ihany na mety hoe hitady vola raha tsisy vola. Misy vola moa dia mivavaka zany. Fiakaran'i Jesosy any an-danitra. Assomption fiakaran'ny Maria tany an-danitra. Ny katolika no tena mankalaza anazy fa izay protestanta dia tsy tena hoe mankalaza. Assomption zany ilay izy aloha tsy ao anatin'le ohatran'ny fahalalako azy fotsiny aloha hoe Assomption hoe fiakarana fa katolika no tena mahafantatra bebe koa fa za tsy ao anatin'le antoko katolika dia ohatrany ihany. Any mpino kristianina natokana ahatsiarovana ny akaran'i Jesoa any an-danitra ny Assomption raha ny akaran'ny Masina Maria kosa no ankalazaina amin'ny vanim-potoana ny Assomption. Ho an'ireo mpino katolika ny fandehanana mamonjy fiangonana ny fomba entina mankalaza izay andro voatokana izay. Na izany aza misy ihany koa ireo tsy afaka mamonjy fiangonana noho ny asa fivelomana. Famantarako an'izany izao anahy manokana dia andron'ny akaran'ny Masina Maria dia izay mankalaza ny andro tsara izay. Mivavaka any am-piangonana izay. Tahako za manatra laza zao fa le fotoanako amin'ny fivarotana dia hitany tsy mandeha am-piangonana rehefa tonga ny Assomption zay tena marina. Fa za katolika mahafantatra tsara an'izany. Katolika ihany zany no mankalaza an'io an'io. Zay mankalaza an'io zay ka mandeha mivavaka dia manao fety kely ao an-trano. Natokana ho andro tsiasana ny andro androano any ankamaroan'ny orinasa sy ireo biraom-panjakana isan-karazany. Misy ihany kosa nefa ny sokajinasa tsy maintsy tohizana na ao anatin'ny andro tsiasana tahaka izao azy. Voakasika izany ny mpitandro filaminana, ireo mpitsabo eny anivon'ny hopitalim-panjakana, ny toerana fivarotam-panafody, mpivarotra, fiara fitateram-bahoaka, mpiambina sy ny maro hafa. Mangena tsy toy ny fety mahazatra ny andro ny Assomption. Raha ny fahita dia fanaretsaka ny olona mamonjy ireo toerana natokana hialana voly sy hitsangatsanganana tsy hita taratra nefa izany tamin'ity androany ity fanadina. Toy ny andro rehetra ihany ny andro ny 15 ny volana aogositra, nangina ny fety, vitsy ireo olona nivoaka mba hiala voly. Nisy ihany koa ireo nisafidy nijanona tao an-tokantrano. Tsy nasakan'ireo izay nandeha nivoaka niaraka tamin'ny fianakaviana kosa nefa izany. Ho an'ny olona sasany, fanararaotana hialana voly sy hakana aina ary mba hiarana amin'ny fianakaviana ny andro tahaka izao. Andro tsy fiasana raha teo ny andro ny Assomption ka manararoatra mitondra ny ankizy mba hivoaka amin'ny fiainana mahazatra ny olona. Andro tsy fiasana androany dia mba niaraka amin'ny fianakaviana mba lalao ankizy. Inona ny antony safidy hoe eto Ambozatovo ohatra? Tsy dia hoe misy antony aloha hoe mitondra ankizy kely dia hoe ndao mba ho any Ambozatovo fa any mba malalaka sady afaka ilalaovany rehetrarehetra. Izay no atao. Vola manokana mihitsy. Tsisy fa izay kely anana ento no manana dia hoentina ampifalifaly ny ankizy izay fotsiny. Fa mety hoe fanareo zany rehefa kely vita dia mivoaka foana sa hoe vao tsy miasa dia mba rehefa tsy hoe isaky ny 15 jours hoe tsy miasa, rehefa tsy miasa dia mba misy fotoana zay zany mba manam-potoana dia zay mba afaka milalao ankizy dia mba mandehandeha sady mba miala voly. Tsy miova ary toy ny andavanandro ihany ny tsena ho an'ireo mpampanao kilalao raha ny fanazavany Ramaro, mpampanao amaka. Tsy fampitara ny fetin'ny Pasika sy ny alatsinain'ny Pasika no jerena raha ny fanazavany. Nitotona amin'ny antenatenan'andro ihany koa ny fety ka tsy ahitana olona firy. Rano aloha zao mbola vitsy zao e. Tena mbola vitsy zao. Zao na mbola hoe 4 mbola tsy azo. Reny moko. Lady Depaka ny tena izy. Fa paka mbola tsy miteny noho ny Lady Depaka. Lady Depaka zany ohatrany taloha tamin'izao taloha. Lady Depaka amin'ny valo dia fa milahatra ohatrany manana 4 zao tamin'izay. Ohatrany hoe jusqu'à amin'ny anankiray. Ary koa misy koa ohatran'izany. Tsy ata misy tena hoe tamin'ny Lady Depaka.
Tsy hita ho niavaka ny andro ny 15 ny volana aogositra tahaka ny fety hafa izay ankalazana toy ny Paska, ny Pentekosta sy ireo fety hafa. Antony maro no tsy mampivoaka ny olona hitsangatsangana. Ao ny fahasahiranana ara-bola, ao koa nefa ny misafidy mba hijanona sy hakaina ao an-tokantrano. Lafim-baovao hafa kosa indray dia herintaona sy 3 volana mialoha ny tokony anaovana ny fifidianana filoham-pirenena. Mbola manjavozavo anefa ny tety-andro anatotosana izany. Andraikitry ny gouvernement tanteraka ny fampahafantarana izany raha ny lalàna hoy ny teo anivon'ny CENI. Andra Arson. Herintaona sy 3 volana mialoha ny tokony anaovana fifidianana filoham-pirenena, mbola manjavozavo ny tety-andro marina anatosana izany. Anjaran'ny gouvernement tanteraka no mamaritra ireo datim-pifidianana araky ny lalàna velona. Tokony ampahafantarana mialoha ny rehetra izany tety-andro izany, ahafahany rehetra miomana amin'izany, hoy ny filoha-hevitry ny CENI na ny voamera maleo tena mikarakara amin'ny fifidianana. Gouvernement no mandray didim-panjakana eo anivon'ny flankevitry ny gouvernement mamaritra izay ho datim-pifidianana iantsona ny mpifidy Andajabato. Hatramin'izao tsika miresaka izao tokoa dia tsy mbola misy aloha ny fanambarana ofisialy mikasika an'izay hanatotsana ny fifidianana. Raha ny fifidianana filoham-pirenena araka izany, raha ny lalam-panorenana no arahana dia tokony ho tontosaina eo anelanelany fa 5 ny volana Novambra 2024 sy ny fa 12 ny volana Desambra 2024. Ilaina tokoa ny ahafantara ny be sy ny maro mialoha ny vaninandro tokony anatanterahana ny fifidianana. Ny antony dia mba ahafahany rehetra miomana na ny ho kandida na ny ho mpifidy na ny ho mpiara-miombonantoka amin'izy ireo mba ahafahany rehetra mahalala ny vaninandro anatotosana ny fifidianana sy ireo zotra-pifidianana rehetra tokony ho tanterahana mialohan zany vaninandro anatotosana ny fifidianana zany. Efa nampialan'ny tanan'ny gouvernement ambolana vitsivitsy zay ny volavolan-kevitra avy amin'ny mpiara-miombonantoka amin'ny CENI toy ny firaisamonim-pirenena sy ny antoko politika mirakitra ny fanatsarana lalam-pifidianana eto amintsika. Andrasana noho izany hoy ihany ny filoha-hevitry ny CENI ny ananganan'ny gouvernement ilay komity raisy ministera andrafitra ireo rijateny ho fanatsarana lalam-pifidianana. Raha mikasika ireo volavolan-kevitra naroson'ny CENI sy ny mpiara-miombonantoka aminy mahakasika ny fifidianana dia efa enam-pelatana ny gouvernement tokoa izy iny. Raha ny hotohiny zany dia miandry isika ny fananganana n'ilay voamiera iraisan'ny ministera ho tarihin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement hamadika ireo FDB ireo ho volavolan-dalàna sy ho volavola didim-panjakana. Ary ny faniriana sy ny fangatahan'ny CENI dia mba tsy hihoatra ny faran'ny taona 724 ity ny ho fivoahan'izy ireo ho lalàna sy ho didim-panjakana mba hahafahan'ny CENI manao ny fanelezana, ny fanazavana, ny fampianarana an'ireo didim-panjakana sy lalàna ifeny fifidianana vaovao ireo amin'ny vahoaka izay ho tomponantoka amin'izany fifidianana hoatretsika. Raha ny fanazavana avy any amin'ny CENI ny finiavana politika avy amin'ny gouvernement ny sisan-dasana amin'ny fanatsarana ny fifidianana eto amintsika. Io finiavana politika avy amin'ny gouvernement io no andrasany rehetra ihany koa hampisy fifidianana ekeny rehetra ka tsy sy ny krizy saro-bahana orian'ny fifidianana izay nitranga matetika teto amintsika. Nilazany anapaka tanteraka ny fifampiresahana amin'ny mpitondra ny antoko tim atao ry ny nanakana ny fitondrana ny fankalazana fa 15 taonan'izy ireo tany Toamasina. Tsy mahavantsava amin'ny mpanao ara-baovao izay tena toerana ity antoko ity eo amin'ny sehatra ny fanoherana. Andra Arson Hatrana. Efa taonany maro zay nanambarany antoko tim fa manoheritra fitondrana izao izy ireo. Ny andro izay endrika fanoherana avy amin'ny antoko tim mpanara-baovao indrindra tao aorian'ireny tsy fanomezana fitondrana fahafahana azy ireo ny karakara hetsika ho fankalazana fa 15 taonany ireny. Isany andrasana tamin'ity antoko ity ny fanapakevitra politika mifandray amin'ny fanambarana ataon'izy ireo. Raha nambarany solombavamboaka tim tampanao gazety farany ny andro ny 24 Jolay 2024 lasa teo dia mbola miandry ny gouvernement andray décret d'application mikasika ny antoko mpanohitra sy ny fanoherana eto Madagasikara izy ireo vao anatotosa ny takian'ny lalàna ny amatoko mpanohitra ny tim. Efa ely iny lalàna iny no mivoaka hatramintsika miteny izao zany na ametraka ary tiako Madagasikara ametraka anao ny procédure zay ho atao, ametraka ny ministère de l'intérieur satria any no fantsandehanana dia fantatritsika tsara ohatra nefa nataony sasany fa tsy hotody any amin'izay tokony alehany iny satria nde lalana andehanana avy raha tsy fantatra.
ny lalàna dia mipetraka fotsiny eo a volonté mpiatran'le lalàna mbola tsisy hatramintsika miteny zao na ny fametrahana zany 7e vice présidente amin'ny assemblée zany a tsy apetraka fotsiny ohatr'izao zany tsy ny règlement intérieur ny assemblée no mametra an'izany fa le lalàna statut de l'opposition ny décret zay ho avoaka ny gouvernement no ametraka an'izay a dia fantatra amin'izay a hoe zao ny lalana mazava fa tsy araky ny humeur zany io ary ato amin'ny assemblée nge fa fantatra izy ary zavatra zany hoe misy poste mbola vacant 7e vice présidente amintsika miteny zao zany zavatra zany a fantatritsika fa mipetraka fotsiny aloha hatramintsika miteny zao fa ny andraikitra voalohany izy za dia ny gouvernement rehefa voakany io a mazava tsara mandeha ny arrêté ministériel zavatra tsy sarotra tsisy recours atao atao fa dia fanerena sy manaovana interpellation sy ny firesana ny gouvernement ny zavatra zava-dehibe kanefa hatramintsika miteny zao zany dia oza hoe volonté ampiatran'le lalàna no tadiavina fa tsy zavatra tenenina fotsiny voaka ny décret dia zao ny zavatra ho atao dia fihetsika toy ny fametra-pialanareo solombavambaoka timo eo anivon'ny birao maharitra ny teny miram-pirenena amin'ny mahatoko manana solombavambaoka maherin'roapolo azy no isan'ny fihetsika andrasan'ny mpanara vaovao amin'ny teny tokony milaza azy ho mpanohatra ity fihetsika izay mety hanamarina tokoa fa vonina hiditra amin'ny fanoherana ny tsy fampiarana ny tanitandalàna izay misy amin'izao fotoana izao fisian'ny kolikoly avolenta eo anivon'ny fitantanandraraha-mpanjakana tsy fisian'ny mangarahara ary fahasamban'ny toekarena ataon'ny mpitondra ankehitriny ity antoko ity. Tontolon'ny politika izay hatrany dia hamory olona eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ny alahady ho avy izao ny antoko politika manohana ny fitondrana. Anao tombo sy ala manoloana n'ireo antoko politika avy ny mpitondra ka misy omena lalana ary misy kosa sakanana fanadina. Ny alahady ho avy izao ny fampitona eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena ao Mahamasina ireo mpikatroka kongo izay tarihan'ny avoka Kotoarjona. Etsika ara-panatanjahantena mifono politika ny tranga amin'ny alahady io. Raha nambarany avoka Kotoarjona androany tamin'ny anarany antoko Madagasikara afaka ilaina ny fanentana ny mpikambana andray anjara amin'ny sehatra politika. Ankoatra izay tsy mazaka ny fanehoan-kevitry ny mpanohitra izay mamaky batsilana ny tsy ara-dalàna mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena io mpanao politika io ka lazaina ho mpamporohoro ny mpanohitra. Eto amin'ny firenena zany hoe rehefa misy zavatra mitranga dia fampiororona trano no miseho. Mampiororo foana fa hidina an-dalambe zay anakorotana sy ny sisa dia hoy zay hoe fa maninona moa ny milaza fampanohatra no mieritreritra foana fa afaka mitarika olona hidina an-dalambe ary mieritreritra fa misy olona manaraka azy dia azona hiporofona ihany koa ampahendrena fa izao fitondrana zao dia manana mpanohana ary azona hoentiny eo an-dalambe koa ny mpanohana zao fitondrana zao zany ve anefa no vaolana sy lazana fa ho tiany vahoaka fa ny zava-dehibe aminay tany demokratika isika ihany no safidy an'izany dia heverinay fa zava-dehibe ny miandra ny fifidianana 12 sy 2 arivo. Ho an'ny mpahalalana iray mbola sarotra ny fametrahan'ny demokrasia eto Madagasikara olana mipetraka hatrany fanakajana izay ataon'ny mpitondra eo amin'ny sehatry ny fanehoan-kevitra tsy mbola mazaka ny tena demokrasia ny mpitondra raha ny fanazavana. Ahitany ny toedrara eo amin'ny toerana eo amin'ny andalambe na eo amin'ny zavatra izay tenenin'ny olona no hijerevany hoe efa zao fomba fanaoan'ny malagasy ka ao anatin'ny teoria ny liberté publique zany dia anisan'ny manimbatsembana ny fahafahana fa ny tena zavatra marihana zany dia miroso hatrany amin'ny fanagejana angamba ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha ohatra ka hitsina ny resaka satria rehefa tsy afaka maneho hevitra dia lalana tokana zany no ale eto amin'ity firenena ity zay le hoe pensée unique ary tsy mahagaga raha ohatra ka mandeha any amin'izay lalana tokana tsy any amin'ny fahombiazana zay satria dia voana tanteraka amin'izay tena etaetan'ny vahoaka. Nanomboka ny taondasa no sarotra ny fanehoan-kevitra eto amin'ny firenena ho an'ny mpanohitra na ireo izay tsy akaiky ny fitondrana. Voalohany tao anatin'izany ny raralo olona Lilson ireo fikasana movahoaka nataon'ireo fikambanana sy antoko andraisana ny etaetam-bahoaka. Niavaka tao anatin'izany ihany koa ny tranga izay mampifanolana ny antoko tim amin'ny fanjakana na eto Antananarivo hatrany Toamasina. Tsy mazava ny tena toerana misy ireo mpanohitra eto amin'ny firenena ka miroso amin'ny tsy fahombiazana izay mampahatra ny vahoaka malagasy andro aman'alina. Fianakaviana manodidina ny zatafo no voatery ala amin'ny tany any Antsirabe noho ny fanomezana ny tanin'izy ireo anapandra raha tsy miankina. Tsy misy ny fifampiresahana mialohan'izany. Lili Rabiata.
io 15 hektara io no tany navelan'ny ray aman-drenay Olovanay. Ireo ray aman-dreny benay teo aloha no nanamainty milalan'ny 15 hektara. Nefa zao zahay esorina teo amin'ny terisetra hitondrana Emoreg zahay efa nitrongisina tamin'ny trakta ny tany misy anay. Tahaka izay ny antsoavo ataon'ny mponina avy any Antsirabe voakasiky ny fakana tany omena mpandraharaha tsy miankina. 20 taona mahery no voalazan'ireto solotena mponina ireto nipetrahany tamin'io tany io. Tsy nisy anefa ny fifampitaniana mialoha izao fanomezana ny tany izao. Zavatra tena mampalahelo anay hoe tena tratran'ny tsindry azo lena izahay satria zao efa nandritra zay hoe fotoana malava be zay no nipetrahandreo ray aman-drenireo nipetrahanay teo. Fa ny tena mampalahelo anay dia tsy mba nisy dinika tompoko taminay leo fokon'olona reo na mba hoe fahalalam-pomba amin'ny maha-malagasy fotsiny nareo mba ody ianareo mba efa teto fa mba misy zavatra hatao ohatran'izao satria tam'izay nanaovana ny fifanarahana io tompoko dia tsy mba nisy ary zay dia tena mba mangataka mihitsy zay hoe avoa mihitsy le mangarahara mba ho hita mihitsy hoe ahoana marina ny tena nahatonga an'io fa tena tsisy. Dia raha ireo fokon'olona izay atao hoe tokantragno misy 100 mahery sy ireo mpahazo tombotsoa amina 500 mahery ao an-dranobe ireo raha alaina eo aminy ny tany atao akerisetra tsy fampiarahana hitondrana force hitondrana fitaovana manara-penitra eny izay tatsaha atao hoe tsy mahalala ninina ary ny tatsaha no mpamokatra ho an'ny firenena malagasy dia ataontsika hay zareo. Tamin'ny taona 2014 no efa nisy fikasana nomezana io tany io ho an'ilay mpandraharaha saingy nahato noho ny fepetra tsy feno. Delegasiona manokana no nitantana tany an-toerana tamin'io fotoana io izay tsy manana zo handray fanapa-kevitra amin'ny fanomezana tany tahaka ity tranga ity. Nato ny filan-kevitry ny komina ihany koa ny fanomezana io tany io tamin'ny taondasa. Ankehitriny anefa miverina indray ny fanomezan-dalana. Zahay tsy mitsipaka mihitsy ny investissement ataon'ny investisseur sy ny fampiasana vola fa mifototra amin'ny zavatra mandringa ihany le contrat de bail ataonareo satria tsy nandalo conseil délibérant dia saody anahirana ary zahay moa dia hitory any amin'ny conseil d'état sy any amin'ny tribunal administratif any amin'ny tribunal maefa ny nafoanana an'io ataontsika hoe contrat de bail io izay tsy mitombona tsy fondé juridiquement mohan'ny tombotsoa amin'ilay tolo reto ary zay mampirisika tsisy tombotsoa amin'ny fanasavahangy amin'ny hainao manjery fa izay ny antony hijoroana eto fa ny tena mety dia mifampiresaka dia mitady vahaolana fa raha ny marina aloha dia izay mahatsapa fa misy tsy fanarahan-dalàna anatin'ilay izy. Tany 12 hektara ary tokantrano manodidina ny 100 mahery no voakasika amin'ity raharaha ity. Efa nisy ny fandrodanana trano araka ny fitarainan'ireo mponina. Tsy mbola nisy anefa ny fifampiresahana teo amin'ny mponina sy ny manam-pahefana. Mitaky fifampiresahana araka izany ireo mponina ankoatra ny fampiatoana ny fifanarahana amin'ny tsy miankina. Misy hatrany ny olana eo amin'ny fananantany eto Madagasikara toy nyity tranga ao amin'ny commune Andranonahoatra Itosy ity. Olona milaza ho tompon'ny tany manana taratasy ara-dalàna tsy afaka mampiasa ny tany noho ny fisian'ny olona mahitahita raha ny filazan'ny fanadiny io nasaina. Vokatry ny fisian'ny tsindry-bokotra sy ny fahafantarana olona ambony eo amin'ny fitondrana no toriana kolonely iray Irandriamanantena Edmond rehefa nikasaka ny taniny izay ananany taratasy ara-dalàna. Nitady ny fomba rehetra ity kolonely ity andetehana azy ary ny afara tamin'ny fampidirana ny tompo-tany amponja roa taona. Ny ampangana azy tamin'izany ny hoe fampiasana ny taratasy osoka. Amin'izao fotoana izao nivoaka ny fonja ny tompo-tany. Manamafy ny tsy fisian'ny fomba fiasa mangarahara eo anivon'ny fitsarana ny mpisolo vava any Irandriamanantena Edmond. Fa didy hafahafa le didy fa raha ny tokony ho izy tsy tokony ho voasazy akory monsieur Edmond fa le mpitory tsy tompo-tany zany hoe tsy manana intérêt mihitsy izy zany hitory araka ny tsinitsinina izy tsy tompo-tany izy fa dia mitory fotsiny amin'ny araka ny lalàna moa izy hoe pas d'intérêt pas d'action raha ny tokony ho izy zany tany am-boalohany io dia efa nyrava tokony tsisy didiny voaka ohatran'izao akory satria matoa ianao mitory dia misy intérêt anao mihitsy zany ao anatin'ilay zavatra hoe tompo-tany ianao dia miady ianao hoe tsy anao io fa anahy
ohatran'izay ohatra zany. Amin'izao fivoahan'ny tompon-tany ny fonja izao, niverina nanangona ireo taratasy manam-pirofo fa azy ny tany, misy indray ny manakana izany. Fa zany tsy midika akory fa marina. Tsy midika akory fa marina. Tsy hitanay satria tsy dia nampisehoanay loatra hoe ty avy. Fa dia nisy atota taratasy naseho aloha teo. Misy ka, misy argument zay hoentin'ny fokon'olona. Mialatsiny aho fa tsy dia azoko entinety loatra izay zavatra zay. Mialatsiny satria araka mahataratasy nady ny sisa sy sisa dia samy manao zany ny démarche izay ataony any an-tany any akila. Mirefy 2:20 ity kanja ity ary misoratra ara-dalàna amin'ny Randriamanantena Edmond izay nasehon'ny mpisolo vava. Tsy afaka manao na inona nefa ny tompo-tany na eo aza izany. Nandray ny andraikiny ho fisoroana ny mety isian'ny fifandonana ny ben'ny tanàna ao an-dranonaohatra. Ny taratasy ampelantanana zareo milazan'ny tompon'ny tany zany raha nijerena teo dia ara-dalàna. Zay zany tsy dia mahafantatra loatra hoe nanao ahoana fandeliza fa didy avy any amin'ny tribonaly daholo mivoaka teo dia ara-dalàna ny taratasy ampelantanana. Nefa nazana tsy zany ary ny fokotany poniny Ambomamora milaza fa misy tsy ara-dalàna io famefena aloha zany dia efa namoaka arrêté ny commune tamin'ny zoma mampiatana ilay famefena satria mbola tsy fantatra marina ilay izy dia mbola ato aloha zany ilay famefena amin'ilay tanàna ary efa fanaraina teo fa zahay commune ny antsoany zareo rehefa tonga fotoana amefeny azy. Andrasana ny fivoaran'ity raharaha ity ho an'ny mpanara-baovao mitohy hatrany ny kolokolo sy ny fitantanana tsy mangarahary eo anivon'ny fitsarana. Porofon'izany ny tranga toy izao. Taona vitsivitsy lasa izay namoaka didy ny fitsarana fa migadra roa taona an-tranomaizina i Randriamanantena Edmond antony lazaina fa taratasy osoka ny tena ampelantanany izay milaza fa azy ity tany ity. Izao indray ny fitsarana ihany no manamafy fa misoratra aminy ara-dalàna ny tany raha nambara fa osoka dia tsy aloha. Mijanona eny amin'ny faritra Itosy eny any isika dia mitohy hatrany fahatapahan-jiro amin'ny faritra maro eto Antananarivo. Tsy hita izay vahaolana raisin'ny tompon'andraikitra manoloana izany. Anamafy ny fitokonana ataon'ny mponina eny Itosy raha tsy misy ny vahaolana aingana hoy izy ireo. Iona Senatra. Faritra maro eto Antananarivo no miaina anatin'ny fahatapahan-jiro amin'izao fotoana izao, toa ny eny Fenorivo sy ny eny Itosy. Raha ho an'ity farany, mahery ny ora roa isan'andro ny fahatapahan-jiro raha nambaran'ny mponina eny an-toerana. Vokatra izay fahatapahan-jiro miverimberina izay, efa nisy ny fidinana an-dalambe izay nanapaka ny fifamoivoizana. Nataon'ireo mponina teny an-toerana ny farany herinandro lasa teo. Tonga dia tapako azy fotsiny amin'izao isaka riva dia taloha tapako amin'ny tsakin'ny adiny iray mahery dia miverina. Dia nisy ny ray andro nahatonga legrevy tapaka tamin'ny enina riva latsaka. Dia tsy miverina raha tsy hampitso atoandro nefa tamin'ny ray atoandro latsaka kely. Be da be ny efeny satria ny mpianatra mila mianatra isaky ny hariva zao nenay satria efa ny ankizy efa lehibehibe daholo. Dia fa tiantoka koa ianao tsy maintsy mampiasa labozia zany isaky ny hariva lasa misy dépense hafa indray koa nefa ny vidin-jiro miakatra foana rehefa tonga ny facture. Etsy ankilan'izay na misy aza ny fahatapahan-jiro tsy miena ny vola aloha hoy ireo mponina ny lahatra jiro tafaresaka taminay. Efatra alina zany no falohanay tamin'izay tamin'izany talohan'izay dia nanomboka hatreo dia lasa 4 alina mahery azy. Mahery tseky hoe ohatrina 4 moa ilay heriny teo na 4 fa dia adinidiniko loatra. Tonga ny mpanao relève zany dia ambantany fa maninona ny jironay niakatra be ohatran'izao. Dia hozy izy hoe ty jiro ty hozy izy efa indro niakatra zay Mampitombo ny trangana tsy fandriampahalemana ny fahatapahan'ny herinaratra toy izao. Ho an'ny ben'ny tanàna ao amin'ny komuna Bemasoandro, nanao ezaka ny komuna Tantanany amin'ny fametahana jiro amin'ireo faritra mena amin'izay tsy fandriampahalemana izay. Very anjavony anefa izany noho ny fisian'ny fahatapahan-jiro lavareny eny an-toerana. Fa ny tena responsable lay primordial mihitsy zany ny EP éclairage public. Raha tsy misy ny vahaolana maharitra avy amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny amin'ity fahatapahan-jiro ity, milaza ny hanamafy ny fitokonana sy aneo tsy fifaliana avoavo kokoa ireto mponina eny Itosy ireto, fa eo ihany koa ny amin'ny faritra maro eto Antananarivo raha ny nambaran'izy ireo. Alohan'ny hanarantsika ny toy ny vaovao tahaka ny mahazatra ireto misy dokavarotra. Volona ao lasa
parabole ndray zao ny tena mila engagement ve mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao teny voaka ny sary sura oya oe sura idirana idura sura Sura. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimay pona ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Miatsara trano ny Telma mora hoanina ary arisan-tsegondra trano miantso mankany amin'ny Telma telo ariary mankany amin'ny tambazotra hafa miampy tolotra SMS roapolo sy internet 20 mégaoctet mamaipona zany rehetra zany amin'ny vidiny arivo ariary monja tsindrio ary ny dièse 322 étoile 21 dièse Telma mora hoanina tolotra natokana ho anao Fidio amin'ny amin'ny volany tolotra dia mahazo bonus roapolo isan-jato. Telma numéro 1 mora. Miasa mafy aho hitsinjovako ny akohonako. Vonina trany aho hanampy ny mpiara-belona. Lavitra sarotra ny lalako fa tsy manana iay aho. Fa ny tena mahafaly ahy indrindra dia miona amin'ny ankohonako. Rehefa voahary tsara mantsy ny moterako dia lavorary ny diako. Ary tsy miasa rery aho rehefa miaraka amin'ny Shell Rimula. Shell Rimula, lay menaka miasa mafy toa anao. Ny commune ambonivohitra Mahajanga sy ny groupe Star dia faly manolotra ho anao. Ny Star Tour Majunga, la destination familiale. Fa 18 katramin'ny faha 20 ny volana aogositra ho avy zao. Ho hitanao amin'izany, isan'andro animation eny Bordeaux Grand Pavoire ana hetsika maro. Soma mahafinaritra iarana amin'ny Dalvis, Inas. Asabotsy manalaza ahitana caravane Goavambe, Zumba Géant, ary fampisehoana miavaka ahitana ny G5 sy Jojo. Aladiny topoka, isy ny course 10 km izay hotozana amin'ny fampisehoana iarana amin'ny Rack Roots sy Ambony. Faranana amin'ny afo manga lehibe ny fotoana, ngava maro, tsy misy fidirana. Piara-miasa, Office régional du tourisme de Douai, Orange, Salto. Mbola mitobitoboka be ke foka. Efa noka ve tara? Teamota. Teamota tara wanga Ndry. Tia. Ila tonjim lehibe voloko demain. Tia. Efa hainao ihany faisako. Bisous bisous. Allô, je te dérange? Non, attends-là. Va-moi tout là. Crédit Amial, Mora Night, antso efapolo minitra be zao mankany amin'ny frantsy ny familianao anankitelo azonao ampiasaina manomboka amin'ny sivural hatramin'ny enora maraina amin'ny vidiny 400 ariary. Afaka misoratra anarana araka izay tianao, tsindrio aza ny dièse 322 étoile 25 dièse. Telma numéro 1 Mora. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika manoloana ny olana eo anivon'ny fikamanana fizafatao lazany amory ireo mpikambana fototry ny disadisa ny fikamanan'ireo avaram-pianarana sy teknisiana avy amin'ny faritra iny izay ratsana iray ao anatin'ny fizafatao ihany tsy mitanila amin'ny andaniny sy ny ankilany izy ireo raha ny fanazavana arahoary izay fanampanazavana izay tsy afaka ho dia tsy hita fa misy zavatra tsy mandehitra amin'ny laonany zao eo anatin'ny fizafatao zany hoe malaise izy ny teny vazaha ka izay indrindra no hiezahanay handrindra aloha na ny andany na ny ankilany mahafantatra fa mizarazara ny fomba fijery ary vaky de vaky ny fomba fijery ny zanaky toliary zany hoe raha firaisankina no jerena zany dia tsisy firaisankina tanteraka ny eo anatin'izay ka izay no mahatonga anay hiantso andry zareo hihaona amin'ny latabatra boribory mba hampahafantatra ny mpomba azy ireo hoe inona no azo atao satria mazava ho azy anie ny tsy lany dia mahatsiaro tena hoe voailikiliky nefa dia samy avy any toliary ihany henatra sy fahafahambaraka ho anazy zavatra zay
Lafim-baovao hafa kosa indray dia miandamiambavy ny fankafizana ny fiara elanetezana izay lasa lamaody amin'izao fotoana izao mandidina ny iray hetsy ariary hatramin'ny roa hetsy ariary ny fanofana azy ireny amin'ny lalonana samihafa. Fizora Valy. Tsy mifidy taona ny fankafizana ireo fiara taloha toy ny 2 chevaux, ny Austin, ny 404 sy ny maro samihafa amin'izao fotoana izao. Any ivelany no efa voasokajy ho voiture de prestige izy ireny, kolontsaina izay efa tafiditra eto Madagasikara. Lamaody tanteraka ny fitondrana azy amin'izao fotoana izao, indrindra ny fanofana amin'ny lanonana samihafa. Izy zany tena mbola hoe anatin'ilay 100% hoe mécanique ianao fa tsy électronique loatsy ny tômôbila le CSV amin'izao le hoe efa zavatsy électronique to mbola izy mbola hoe 100% mécanique dia mahafinaritra be zany, agréable à conduire, mbola tsapanoto daholo zany le sensation le hoe tena hoe passion les voitures. Club maro samihafa koa afaka mampanofa ianao pour particulier na tête de cortège na ohatrany hoe cérémonie ana événement na thème ohatrohatrany dia afaka mampanofa. Fatako aloha zao 150 000 ariary, 200 000 ariary dia 300 000 ariary. Miandamiambavy ny fitondrana sy fankafizana ny fiara taloha, ny fikojakojana ny tsy maintsy atao mampateza sy anome endrika ny fiara. Raha ho anahy manokana aloha zany 2 chevaux no entiko tiako kokoa zany manome lanja an'ilay fiara taloha satria efa tsy dia be mpanana tsony izy amin'izao. Mitovy automobile rehetra ihany fa angamba le ataontsika amin'ny telo vahiny hoe touche personnelle na le créativité atao aminy mahasamihafa azy amin'ny rehetra. Rehefa tianao tsara izy dia tsy mampanina anao mandany vola hoe anamboarana le izy sy ny kojakojana anazy. Tsy tontany ela ary afaka mifaninana amin'ny irena ihany koa izy ireny. Tsy menatra na dia ataoko hoe ancienne ny tomobile koa tsy mena mitamy ireo tomobile mitovy puissance aminy eo koa nefa tsy hoe nitovy puissance tamika any nanaovako reny fa nisy koa ireo ambonimbony puissance kokoa noho iza faninana tamiko tamin'izany reniny izany fa tsy mifanalavitra firy akory. Tsy maintsy manao vidange aloha za ohatra hoe tapabolana mialoha mijery ny amortisseur ave mbola mitazona tsara, mivérifie ny pont, mivérifie ny batterie, ny graissage ny tomobile, ny ina koa izy teo rehetrarehetra, ny frein surtout tsy maintsy karakaraina tsara satria tsy maintsy misy ny fijanona tapaka amin'ny fanaovana renina tsy maintsy. Ny 20 aprily no natokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny voiture ancienne maherin'ny 700 ireo fiara taloha voaisa ao anatin'ny mpampiasa sy tompona fiara taloha eto an-drenivohitra. Tamin'ity androany no nanatanterahana izy ireo dia iraisana. Niarahan'izy ireo niala teto an-drenivohitra ny azo any Ambatolampy niaraka tamin'ireo moto modely tany aloha ihany koa. Tontolo ny fanatanjahantena dia anisan'ireo tanora mamiratra amin'ny taranja taekwondo eo amin'ny sehatra Europeana i Randrianisa Tiafy tompon'akan'ny Europe amin'izay taranja izay izy ny volana aprily lasa teo ary efa 10 izy no tompon'akan'ny Frantsa nanampy amin'ireo mpikatroka zandriny eto Madagasikara izy amin'izao fandalovany eto an-toerana izao narindra rendranomalana. Randrianisa Tiavo, 17 taona, mpikatroka taekwondo WTF, malaza any Frantsa sy Europa. Mpikatroka teratany frantsay ary nanomboka tamin'ny 1 taona ny Tiavo no niditra teo amin'ny taranja taekwondo. Fitiavana izay nifampizarany tamin'ny zokiny hatrizay ka hatramin'izao. Mampiavaka azy ny mahatompon-daka ny Europa amin'ny taekwondo ny volana aprily lasa teo sy kajy latsaky ny 7 kilao. Ary efa 10 izy no tompon-daka ny Frantsa hatrizay. Il faut s'entraîner dur déjà et puis il faut rester concentré dans les entraînements du début jusqu'à la fin et puis tsy maintsy manamafy ny fizarantena aloha voalohany indrindra, tsy maintsy mifantoka tsara hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Mbola tsy nitsidika kluba maromaro fa hatreto tsy misy fahasamihafana loatra fa izay mafimafy kokoa ny fanazarantena ataonay. Amin'izao fotoana izao efa any amin'ny sokajy senior zava-dehibe izany satria tsy maintsy manangona isa maro indrindra mba ahafahana miatrika ny Jeux Olympiques. Ny fandresena fifanana maro indrindra no ahazoana isa rehefa manana toerana tsara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mba ahafahana miatrika ny fifantenana avy eo. Et puis après voilà, c'est comme ça qu'on peut après à la qualification et voilà. Ny fianakaviany Tiavo
no anisan'ireo nanampy azy ka nahafahany tonga amin'ny toerana avo indrindra any Frantsa sy Europa. Toetra mampiavaka ny itiavo ny fizarana traikefa amin'ireo mpikatrika zandriny eto an-tanindrazana. Amin'izao fandalovana eto Madagasikara izao, feno tanteraka ny fotoana ny herinandro teo ary nanohana sy nizara traikefa tamin'ireo mpikatrika taekwondo malagasy. Azo tenena ihany nitazaina satria ny anadahany nanomboka an'ilay izy zany dia tazaina tao anatin'ilay sport dia nanaraka ho azy izy. Fo amin'ny 4 maraina izy miala tao trano mamonjy amin'ny 4 sasany zany mampiofana mampanao entraînement l'ankizy. Ny olona miasa zany zareo mpiasa zany nanomboka amin'ny 4 sasany ka hatramin'ny 9 sasany dia reo dia miova amin'ilay ankizy mpianatra zany amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 7 sasany isan'andro tamin'ny herinandro iny. Nisan'ireo mpikatrika taekwondo WTF malaza ny Frantsa sy Europa itiavo ary mbola mikasa hitondra avo izany taranja izany any ivelany. Na eo aza izany lazany eo amin'ny taranja taekwondo izany ilana hatrany ny fahaizana mandamina fotoana eo amin'ny fianarana sy ny fanazaran-tena izay ataony amin'ny andavanandro. Mikasa anohy ny fianarany amin'ny lalam-piofanana varotra itiavo raha efa manan-talenta amin'ny mozika ihany koa. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia vonina itifitra misila ny Île de Guam ny Corée avaratra saingy mbola miandry ny sy mandinika ny fihetsiky ny États-Unis aloha rano nambaran'ny filoha ny Koreana tavaratra fanadina eo amin'ny sahany France 24. Mitohy hatrany ny fampiatsiana eo amin'ny Korea avaratra sy États-Unis. Omaly nilaza ny filoha Kim Jong-un fa mandinika hatrany ny fihetsiky ny États-Unis aloha izy vao handray fanapahan-kevitra momba ny tifirana na tsia ny Île de Guam ao amin'ny ranomasimbe Pasifika. Izay no fanapahan-kevitra noraisina nandritra ny fitsiriany ny 10 alin-dà ao Korea avaratra izay nataony omaly. Ireo miaramila izay nampahafantatra azy ny momba ny drafitra fitifirana misila ny Île de Guam. Raha tsy ahivana, ny herinandro lasa teo ny Korea avaratra no nampahafantatra ny heviny ny daroka misila miisa 4 ny Île de Guam. Efa nampahafantarina ny Kim Jong-un ihany koa io drafitra io saingy miandry hatrany ny toromarika avy amin'ny mpitondra faratampony any toerana. Na izany azy, nanome baiko ny miaramila i Kim Jong-un ho vonina lalandava hiady raha toa ka mandray fanapahan-kevitra makany amin'ny ilay fidarofana misila ny tenany. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity 12 Aogositra andro ankalazain'ny fiangonana katolika ny akaran'ny Masina Maria vatana sy fanahy tany Andanitra mangina tsy toy ny fety mahazatra ny fety androany tsy te hita taratra koa izay andro fety izay tamin'ity androany ity. Fianakaviana manodidina ny 100 tafo no voatery hiala amin'ny tany any Antsirabe noho ny fanomezana ny tanin'izy ireo anampandrara tsy miankina. Tsy nisy ny fifampiresana mialohan' izay. Azadonina arahanao ao aorian'ny fampalalama vao amin'ny teny frantsay ny famerenana ny fandarana confession izay arahanao amin'ny Dr Jean-Louis Robinson. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavao.
narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Cahier Triomphe.